Amaranantsika izay taranja bola lavalava izay dia isan'ny andray anjara ampisehoan'ny talenta ny etsy mikianja be ny Mahamasina ireo mpilalao rugby zokiny efa mbolana maromaro izy ireo no nivondrona tao anatin'ny fikambanana anankiray ka dia izao tonga mba iseho eo anatrehan'ny mpijery baolina Mahamasina ny mpankafy rugby amin'ny Alahady zao isy ary ny lalao izay andraisan'izy ireo anjara mialohan'ny izay fihaonana amin'ny Nigeria sy i Makide Madagasikara izay. Hampisehoany fahaiza-manao ny etsy Mahamasina lalao fanokavam-bavony mialohan'ny Nigeria sy ny Makide Madagasikara ny voalohany volana desambra izao ny mpilalao rugby sokady zokiny. Anome modely sy ampiseho fomba filalao rugby fahiny mba ho hitan'ireo tanora ankehitriny reto mpilalao zokiny. Io lalao io no ahitan'ny mpankafy rugby rehetra ireo mpilalao kalaza fahiny. Arak'izany dia efa tafajoro ara-dalàna ny fikambanan'ny mpilalao rugby zokiny mitondra ny anarana hoe fimpirizo. Ny tena ampisiny aloha zany dia ampivondronana sy amerenandray ao ary mpilalao zokiny izay somary varimbarina sy de tazatazana tandrezareza tany dia hoe ampiverenandray ao aty anaty vala mba ho hita hoe modely sy fitaraza ho an'ireo zandrikely atoriana satria mbola manamaizy azy izy ireo ary ny anankiray ihany koa moa ny objectif dia hoe mba ialana amin'ny fidorohana sy mba ialana amin'ilay hoe varimbarina amin'ny zavatra tsy dia maka izany ireo tanora zokiny ireo dia ny farany ihany koa moa zany mba amerenandray ny ampo satria izy ity tsy hoe hipetraka fotsiny amin'izao fa misy tsy maintsy isy ny fifaninana kely atao eto aloha zany dia mitambatsy ao anankiray atao anatin'ilay hoe fimpirizo fa niezaka dia hoe ikambana isy zokiny loatra daholo any amin'ny firaisana enina mba ahafahany manao compétition mba ahafahany izy ireo mandray anjara sy mba ahafahany izy ireo mampiseho fa hoe mbola manana toerana izy ireo. Ho an'ireo tonga dia mbola natevin-darana mety misalasala ny sasany amin'ilay resaka taona ohatrohatry ny ahoana ny fanosokajina amin'ilay sokajy taona satria mety hoe matahotra ny sasany hoe mbola tanora ve ny any sa zay efa mahazoazo taona mety tsy afaky no antsony ve tsara zavaina angam'izay. Efa misy zany ny fandaminana atao anatiny le ara-teknika sy ny amin'ny rafitra fampandehanana azy zany hoe napetsaka mihitsy zany aloha fa ireo mbola latsaky ny 5 taona efatra ambefatra telo ambefatra roa ambefatra dia reny zany mbola manantoerana zany anatin'ny club any satria letsika moa lehibe vao maty sa ny mpanao rugby fa ny 5 taona no miakatra zany zay no raisina atao anatin'ity fikambanan'ny zokolona ity fa sokajina roa kosa le izy ny ao amin'ny atao hoe sokajy voalohany izay hitanan'ilay 5 taona tsy amin'ny 10 taona dia ny sokajy faharoa kosa zany le zokin-drokony araka amin'ny 10 taona tsy amin'ny 9 taona zany hoe eto zany dia malalaka be ny fidirana atao anatin'ity fikambanana ity fa kosa misy fepesa ohatsy ny fikambanana rehetra fa tsy hoe hidirana fotsiny fa ny voalohany aloha dia mifatongavana mamonjy ireo groupement isaky ny Alahady sy ny Zoma faharoa manarakarak'izay fanarahana refitsipy sy ny fipetsapetsaky ny mpikambana ary ny fahatelo farany dia ny fanatanterahana izay rehetra zavatra atao. Hatreto dia efa manodidina ny 20 eo ny mpikambana isaky ny Alahady sy ny Zoma manomboka amin'ny 12 tandro ny fanazara-teny eny amin'ny kianja Makiando Tapenaka. Ho fandaminana amin'ny mahampilalao zokiny azy dia mizara sokajy taona roa izy ireo ka ny sokajy voalohany veteran dia ny 12 taona ka hatramin'ny 10 taona, ny sokajy faharoa dia ny super veteran dia ny 12 taona ka hatramin'ny 90 taona. Malalaka ny fidirana ao anatin'ny fikambanana saingy misy kosa ny fitsipika amin'ny fe tsy maintsy arahan'ny tsirairay. Raha zala contrôle clip vao amin'ny sambo manarina teraka tamin'ny 1960 desambra 7 taona. Iza ny nahafantaran'ny olona anao tao anatin'ny tontolon'ny baolina lavalava? Potabe. Toeranao teny ambony kianja? Troisième ligne. Ahoana ny fahitanao an'ilay hoe lalao baolina kitra lalao baolina lavalava ho an'ny sokajy zokiny miverina indray? Finaritra sady marika ny fankatiavana moa marika ny fampiseho traikefa amin'ny zana-tanora mpandeha. Raha cotation Christin diso be zany ny fahalalany zalahy tao amin'ny besanety. Manahoana ny fahitanao an'ilay hoe fisina lalao baolina lavalava ho an'ny sokajy zokiny indray? Tena tsara aloha ny tena isiny izy satria mitaiza tena ho an'le lehibe zany izy mba tsy ho variana ny amin'ny zavatra hafa. Faharoa manarakarak' izany tsara ny tohizany ity satria izay zao nisy fotoana tamin'ny génération izay efa betsaka tamin'ireto izay nefa nanao génération tamin'ireny fotoana ireny. Dia zao zany hoe mahafinaritra ny fitohizan'ilay izy. Inona zao mety hoe tombontsoa manokana mety hoe azonao anatin'ilay izy raha ho anao manokana? Ho anao manokana zany zao le tombontsoa azoko amin'ilay izy dia voalohany indrindra hoe fitaizana vatana, fahazahoana fahasalamana. Zay zany tena tombontsoa. Fa tena ilaina ilay izy isaorana anareo tena hikarakarana an'ilay izy fa mahafinaritra. Arak'izany dia misokatra ho an'ny mpilalao rugby zokiny rehetra tafiditra ao anatin'ny sokajy taona io ny fimpirizo.